Mafy izay. Mahabe zaza 29 taona zany fahasahiranana. Moa ve ny zanakay maty tsy hita faty? Ny zanak'i Hery namono azy mihinana bifteck. Ekena ve izay? Manao antso avo izahay amin'ny vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka hiara-hientana handinika ty firenena ty sao lahy sao lahy hiafara amin'ny Rwanda. Zahay na maty tsy mino, vatako zao maty voalohany ary tsy hitsoaka mihitsy. Ka noho izany, ray aman-dreny nareo tonga eto nasaina sangany isaky ny faritany misy dikany nanasainay anareo satria Marina fa nay ny zaza, zahay niteraka fa zaza malagasy iarahantsika retraretra. Zay zany mikasika an'iny. Zaho mba gagagaga ihany amin'ity raharaham-pirenena ty. Ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana zao any Sofia. Henoko tamin'ny Senateur Lilisoa hoe Sinoa no mandrefy ny tany ary manesotra ny Malagasy volana mey miala ao. Ha ho aia? Diso ry zareo. Toko hanao antso avo ny Malagasy rehetra rehetra. Any Madagasikara ny tany ty, tsy olo raiky ny tompony. I fanjakana zao moa ino no fahefana anay? Raha vao miala izy androany, zay no tena izy. Zaho tsy matahotra fa raha ohatra ady no atao, rafito. Lehilahy zahay. Zany no fandehany. Zahay vonona zahay. Ela loatra ty raha ty. Sady alainy amin'ny tany gasy. Zao zao, mitsangana leroa. Ity zao a, rahalahiny maty, ho samborina hono. Raha mandraby trio izy, androany androany dia korontana Madagasikara. Efa alerté aby ny. Ny Antandroy rehetra rehetra ary tsy maintsy miady. Tandroy tsy velona. Raha io no samborina, mahita raha eto nareo hijery azy. Zay tsy mahavita kabary. Raha io no manambotra. Mahay ny zavatra tsika. Ya, de faharoa magnaraka an'izay moa de misaotra anareo zay ray aman-dreny isan-sokajiny izay tonga eto amin'izao fotoana izao satria ny tenako moa zany izy miatrika alohanareo eto ialana tsiny raha ohatra ka mandray fitenenana satria mbola zaza. Fa zaza zany andesiny ty fitadiavana mafy ty an! Satria heverinay hoe aleo mitady madio amin'ny herim-po tozay mandeha manaotao foana. Ny fahatanoranay tsy tsy andesinay amin'izay zavatra zay. Ka nahatongavan'i Mandinisoa any amin'ny carrière zao an, izaho no nitondra izy avy any avaratra any. Izany hoe Raha ohatra ka hisy, mety ho herinandro na avy eny amin'ny carrière zay izy nahatongavana ity fahafatesana ity. Ka izy io olo tsy olo be resaka ary olo tsy dia tia tabataba. Fa nono hoe zany resaka ny zay rahalahiny zany zay manatrika eto an, de hoe nagnavotra anle rahalahiny zany izy no nahatonga izy voatifitra fa tsy hitany zany avy aiza zany le bala. Ka noho zay zavatra zay de mitaraina zay ry tompoko satria agnisan'ny vahoaka zay mitady amin'ny fa amin'ny herinay zahay miditra anatin'ny lavaka any. Nefa noho ny fitiavan-tena nolon-tokana zany, nanjary atao vono-moka zahay tifirina nefa olo reo olo tsy tsy mamaly ary tsisy gendarme tsisy miaramila tamin'izay tao fa de tanam-polo de mbola misy moa zay preuve zay amle ga any am CD any de omena anareo zay zavatra zay ka eto zany zahay de manao asoavo Amin'ny fianakaviana rehetra tsy vaky volo indrindra indrindra moa zany ny gasy zay 17 foko zay sisa ankoatran'izahay zao tratran'ny loza zao. Betsaka ny tsindry azo lena zay mahazo anay zay zanaka Antandroy a. De noho zay zavatra zay de manentana anareo zahay mba hijery ny momba ny momba zao loza zao mahazo zao satria ny zavatra mampalahelo anahy zany mampitomagny anahy Zany nahatonga an'i Mandinisoa any nefa jusqu'à zany Mandinisoa tsy hita aiza tany misy any. Zay zany izy. Zay zany e, mahafantatra anah nareo e, satria zoky malahelo ny zokiny dia mahatonga fon-dray zahay. Izany ray izany velona hita eo ny namono ny zanany nefa hitazam-potsiny. Tsy azo ekena. Tsy azo ekena. Betsaka anie ny olo nitondra teo eh. Tsy Hery Rajaonarimampianina irery no mipetraka amin'io seza io an! Fa misy fetrany, misy fetrany io. Raha ny fandatsahan-drà no eretreretina fa hitondrana fanjakana, diso, diso, diso. Fa ny ahy Dia izao ihany, miangavy anareo ray aman-dreny manerana ny Nosy, tsy ampy kanavaka, mafy ny mihazo antsika Malagasy. Roahina ny any roahin'ny Filatex ny any, ity fan, ity firenena ity anie firenenan'ny karana. Firenena ny sinoa io no tompony tany ty farany tsika ny mpiasa ny mpanompo aiza ty ry ny tanindrazanay malala ty iza no mbola mihira an'io amin'izao fotoana zao tsy misy olo mihira an'io efa very zo tsika Ka izaho tsy hilaza ny tohiny ity raharaha ity. Izaho tsy hilaza an'izay. Fa io tsy maintsy hitohy. Ary tsy hijanona. Tany Tsiroanomandidy. Zahay niara-nanao an'io. Vavolombelona nareo mpanao gazety. Lasa ry zareo. Nitondra 72 millions d'ariary any Tsiroanomandidy nomenareo tompon'ny maty. Ity indray mitoraka ity tsy miondra. Tsy voavidina na un milliard na 20 milliards io. Ary tsy ho voavidy mihitsy.